Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 20 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 21 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary atsinanana. Hahery araka izany ny ranomasina ary eo anelanelan'ny 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja manomboka ny 21 jona tolakandro hatramin'ny 25 jona. Izany tranga izany dia mety hiteraka fahasarotan'ny fifamoivoizana na faharendrehana an-dranomasina, indrindra ho an'ireo lakana madinika. Mahazo filazana fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo Amorombe hatrany Taolagnaro. Fampitandremana miloko maitso kosa manomboka eo Amorondava hatrany Morombe ary Taolagnaro hatrany Maroantsetra. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana malefaka indraindray, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Hananika hatramin'ny 2,6 metatra any amin'ny tapany avaratra. Tanjon'ny Angotsy, hatrany Mahanoro, hanorana malefaka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratry ny nosy Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 2 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanoza ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa maraina. Ho toy ny adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,4 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hanorana malefaka eo anelanelan'ny Analalava sy Nosy Be, andrahona vizina hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra.